Ouais. Any amin'ny misy fanasana tomobile akaikin'ny Jovenal alohan'ny aéroport. Amin'iny le mandeha droite iny, rehefa avy any Fenerivo Atsinanana izahay tamin'ny 2 volana lasa, dia nandeha nanaraka ny ankavanana mamonjy aty amin'ny fivoriana maka amin'ny bazary kely iny zany. Tena ratsy ka. Tena misy ampahany tena hoe sao dia diso lalana raha tsy izany chauffeur fa taty anaty ala. Fa le izy ny fanamboarana sy ny tsy fanamboarana io zany drafitra sy fotodrafitrasa sy drafitra io. Izany hoe programmena dia misy mety manahirana anatin'ilay izy manko, dia misy resaka marché. Data. Hein? Data? Ah. Dia Efa mandeha ny sary zao. Attention an! Efa mandeha zay le izy. Ohatr'izao le rantsan-tanana rehetra nampiasainay teo. Reto rantsan-tanana rehetra reto rehefa afangarongaro an. Ohatra hoe raha basket izy zao dia ohatr'izao. Zao. Zao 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 zany le salarié zany zao zao zao. Fa zao, zao le mbola miandry. Nane? Zao. Zao le mbola miandry. Fa zao le efa mazoto. Nane? De zao le anareo zay nijery an'ilay championnat du monde nampiofana tany Munich an'le service vaovao. Ah, aloha efa ela fa zany hoe zay vao mbo nahita. Manao na tompoko. Lamaody. Lamaody. Ah. Dubaï, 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 Dubaï. Any Sainte Marie zao aloha Tahiti. Hainao fa hainao any Dubaï akaikin'ny Damakil misy hoe anaty hazo. Ny hoenti-manana moa zany efa ohatra ny resaka teto iny hoe ny foto-kazo anankiray any Dubaï, ny foto-kazo iray dia misy tuyau pompe iray. Zany fa misy pompe iray isaky foto-kazo iray. Ka raha misy 5 millions ny foto-kazo any, 5 millions pompe. Fa tuyau no mampitohy iny hoe, dia misy rano mandeha any anatiny, dia commandé amin'ny centrale zany ny hoe tondrahana indray aloha ny any Damascus. Tondrahana. Mateza rythme be le mahafinaritra an'ilay izy. Ny fanatanjahana tena rehetrarehetra dia mila vola daholo, na ho an'ny tsirairay a, na ho an'ny klioba, na ho an'ny ray aman-dreny. Afa-tsy ny Satria fampitaovana tennis ohatra, ba ohatra, short ohatra, t-shirt ohatra. Dia dokam-barotra ohatra. Zay no mahatonga ity dokam-barotra ity. Tena tamin'izaho nanao tour taloha, nividina mousse tamin'izany a, nividina mousse taloha, fa le zao rehefa tonga dia efa misy original be. 25 000 ty karamanà 55. Aiza? Karamanà rehetra Ny 24 aogositra hatramin'ny 6 septambra izao koa miomana hiary fety sy lalao miaraka B500, ilay tolotra tena mora be sy azo 500 ariary. Tsy maintsy ka, tsy maintsy. 24 kilalao isan-karazany, fihenam-bidy amin'ny finday ary loka maro no zaraina, toy ny petra-bola hatramin'ny 30 000 ariary amin'ny Orange Money. Koa manasa antsika rehetra hifanaraka miaraka amin'ny B500 Facebook Orange. Misy voilà le mec nefa tsy zany le mec fa ela. Tata koa. Chinois sy misy gaz manala hetaheta vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsy pes tsara be a! 530 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 500 ariary monja ny tavoahangy 35 Foana le teniko satria vao mainka miala mafy foana. Azoko foana ny teniko. Ataovy ny revy a. Dia aza maka lahy fa tay amin'ny alika amin'ny fanaratsiana ny sisa. Tay be. Indrindra fanaratsiana ny bandy atao amin'ny radio. Nefa ny olona ato amin'ny radio. Io misy foana mihitsy io. Dia tandremana ny teny avoaka fa tsy fantatra zany le olona tena mihitsy le izy. Marina zany. Ety ve lesy lahy miteny zavatra dia tonga any amin'le olona le izy, dia tonga any amin'le mpampiasa le izy. Hay be anie zany. Alefaso amin'ny Taptap Send mandeha amin'ny Na te zavatra mihitsy aloha tena hoe tena tsy faly loatra miresaka miresaka eto miresaka eto. Tsy mitatitra ohatra hoe zavatra fa ianona kosa aloha le anona makamo. Ohatra fa io tonga any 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 any. Taptap Send miaraka amin'ny code promo Orange 5. Eto Maheno a? Eto. Zany ve? Cola, quoi. La chaleur même est étonnée. Avec Coca-Cola, bascule dans un monde rafraîchissant. Produit star. Manehoana ny Le ato zany. Le amin'ny direct zany. Tsy eto ty fa vita. Aleo aloha vetivety. Vetivety aloha. Tsy mety mihitsy ve? A? Sisa ambany. Ankorondrano sy Toamasina. Soma Laval. Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongavana eny amin'ny magasin Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Ao anatin'ny fankalazana ny faha-50 taonan'ny tarika Mahaleo dia hisy seho lehibe tokana amin'ity taona ity. Iarahana amin'ny tarika Mahaleo hotronin'ireo taranaka ny alahady faha-4 septambra amin'ny 3 ora ao Antsahamanitra. Ny tapakila dia azonao jifaina ao amin'ny Ticket Express Antanimena, Ticket Plus na Messenger. Misy koa amin'ny Machine Accordi, La City Ivandry, Reza 30 000 ariary, Fan Zone 15 000 ariary, Zotra 10 000 ariary, Radio officielle RDJ 032 92 410 10. Sono et Lumière, Mirich, partenaire THP. Orange. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Merich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour deux personnes à Maurice et deux personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Marcom Prod manolotra anao Lucky Festi Rock ao Antsahamanitra ny alahady 28 aogositra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro miaraka amin'ny Rova, Regve Gang, Iary, nasaina manokana Jiva sy Kambana Metaly. Tapakila 100 000 ariary, réservation 200 000 ariary. Azonao jifaina ao amin'ny Ticket Place, Média officiel RDJ, Filankevitra 034 92 772 58, partenaire 2424.mg, Flytech, Redmi, Benelli. Lucky Festi Rock ao Antsahamanitra ny alahady 28 aogositra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Imaginez des ingrédients pleins de saveurs, une crème onctueuse et du bon lait frais d'Antsirabe. Le tout sublimé par nos chefs avec la recette unique d'un yaourt doublement crémeux au parfum pâtissier. Maintenant, plongez votre cuillère dans ce crémeux inégalable et dégustez. Ce sont les yaourts double crème de Socolait, les yaourts des vrais gourmets avec les parfums vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. C'est si facile de satisfaire les papilles les plus exigeantes. Savourez les yaourts double crème Socolait pour des moments doublement gourmands. Vaovao be, Gino Ice misy gaz, manala hetahety vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsiro paiso tsara be a! 503 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 1500 ariary monja ny tavoahangy 35 centilitatra. Misy fotoana ianao mety marary, ny anaty poketra tsy misy ariary, tady fitsaboana amin'ny sarany mirary, sady lavitra ny lafony miditra hopitaly, de nentinao nody le vatanao mijaly, tsy voavidin'ny volanao ny fahasalamana. Ny mpitsabo raha teo ko tsy mety an'izany fa tsy manao trosa honizy androany, ka tsy maintsy aloha vola eo ny eo ihany. Nefa ianao atosiky ny fantrany, entina mitsabo tena ny vola de lany, naleo ny vidianana sakafo any an-tanà. Efa taloha zany, efa taloha zany, fomba fanao mampidi-doza, fa sao kosa mitomady ny vahaolana. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa mila ovana, mitomady, mitomady ny vahaolana. Inona le M-Tomady? Io no hanamora ny fanatonana mpitsabo. Misy karazana tolotra miantoka anao tsy ho sahirana intsony hitady vola zao de zao. Telefaonina no ilaina fa tsy mila hoe raitra. Fa na fozafoza kely ireny de mandaitra. Atsofoy ny puce de misorata anarana raha misy fitsaboana ao no aloha ny sarany. Efa misy fanampiana avy amin'ny tsara sitrapo fa azonao hanangonana ny volanao koa. Amin'izay rehefa tonga tokoa ny tokoa de tonga de vonona zay vola ho aloha. Miara-miasa mantsy ireo trano fiantohana sy ireo karazana toeram-pitsaboana hanamaivana ny olona amin'ny vola zay ho alohany rehefa handeha dokotera tsy ho sahirana intsony. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana. M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna. Fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Zo fototra ny fahasalamana, manan-jo ho voatsabo ny tsirairay. Tena ilana fiantohana izany, ankehitriny efa vita amin'ny alalan'ny finday. Ny aretina mety ho tonga tampoka, nefa ny vola tsy eo am-pelatanana. Ka te hanangom-bola ianao, te hanana mpiantoka, raiso ny finday fa M-tomady ny lalana. Manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana. M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna. Fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana. M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna. Fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra! Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Rivotra! Mandray vahiny? Ie, i Orange ihany tonga mivahiny amintsika izao. Mirado. Mirado, mi. Ay, aiza i Sako daholo ao? Zany dia matoa tonga aty misy ny raha ambara, lazao haingana aza misalasala. Ie, ny voalohany ihany aloha dia tsy adino ny miarahaba antsika rehetra rehetra e, ny eto amin'ny studio sy ny ireo mpihaino rehetra rehetra, ireo fianakavian'ny ben'ny Orange, dia raha tsy fianakavian'ny Orange ary dia arahabainay foana ihany tsy mampaninona. Ie, misy ny tena zava-dehibe ho entina ho antsika rehetra rehetra ho an'ity androany ity e. Tsy inona izany fa ny B500 Tour. B500 Tour io dia. Izany ve tsy disque efa grave be izany ko? Ny tour 45 sy 33 eo no fantatra zao dia 78 efa 500 mihitsy. Ahoana momba an'izy io ara? Momba an'izy io an dia fety, lalao, loka, fihenam-bidy, hafaliana manerana an'Antananarivo. Re kiako fatoriana, fandriana, vola be, ordinatera ahahaha. Ee zay mihitsy ilay izy hoe fety an, lalao an, loka an, fihenam-bidy eraky ny Tananarivo. Manao tour zany Orange zao an, mizara an'izay hafaliana sy fihenam-bidy izay an. Mitondra fiarakodia sa ao amin'ilay. Ankoatra an'ilay reko ny rano zany. Tour Orange manko zao. Zany hoe tsisy fiarakodia fa ny boutique rehetra. Tsy misy fiarakodia, tsy ny boutique rehetra fa misy toerana vitsivitsy efa nosafidianay eny amin'ny rehetra rehetra eny. Ohatra hoe ho an'ny androany sy omaly izao an, 24 sy 25 aogositra dia Andoharanofotsy tsena eo akaikin'ny Gastro sy eny Ankatso eny amin'ny 119. Misy ohatran'ny karazana elo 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 be mahavariana. elo be, dia misy tapaka barika latabatra. Orange. Miloko orange, mazava ho azy. Dia misy latabatra. Dia misy latabatra ohatran'ny paozina barika. Ay, izay mihitsy ilay izy, ohatran'ny barika tapaka iny ny latabatra ampiasaintsika iny. Mandeha tsara ny tsena amin'izao? Manome fahafaham-po izahay an, dia tonga ny olona maka ny anjara fahafaham-poany sy ny fihenam-bidiny. Fa misy ankizivavy maro. Misy ankizivavy maro. Mitondra loha titre hoe animatrice. Animatrice. Dia efa misy mpanentana ihany koa sa tsisy? Misy mpanentana ihany koa. Samy mpanentana ireo ny animatrice. Ay, izay maha animatrice azy. Ah, dia ny mitranga eny amin'ilay toerana ohatry ny ahoana? Ny mitranga eny amin'ilay toerana io an, dia misy varotra eny. Varotra vokatra Orange izay ilain'ny olona, crédit, puce, téléphone, misy fihenam-bidy ngeza dia ngeza dia ngeza dia ngeza. Zany e. Aa. Zay ny anankiray. Ny faharoa ihany koa, ankoatra ny hoe raha tsy hividy zavatra ilay olona dia manasa mihitsy hoe tongava eny. Mila torohevitra izy amin'ny fampiasana an'ilay puce, mila torohevitra izy amin'ny fampiasana an'ilay tolotra mba hoe tena fantany hoe tsy lafo tokoa ilay Orange. Ahoana ny fomba ahafahana mitana an'izay an? Tena Orange tsy lafo an! Ary ireo izay mieritreritra hoe lafo ilay izy dia tongava eny hiresahanay azy fa tena tsy lafo Orange. Izay mihitsy ilay izy izay. Ny manaraka an'izay an, torohevitra, produit an, loka. Loka be dia be anie ny anisan'ny anankiray izao an, loka Orange Money 3000 ariary. Misy ihany koa eny an, loka bouilloire, misy fer à repasser, goodies be dia be tsy tambo isaina. Maharitra firy zany hoe nareo zany manome de inona tena tiako anontaniana, nareo zany manome ny toerana isan'andro? Hoe le omaly sy androany zao eo. Dia am'le manaraka indray zany nareo. Tononiko ary. Io tononina tonono ary. Aleo tononiko ary. Ho an'ny 24 sy 25 août teo tsika dia teo Andoharanofotsy tsena hoy izahay teo akaikin'ny Gastro any sy teny Ankatso teny amin'ny 79. Ho an'ny 30 31 août kosa tsika dia eny amin'ny poste eny amin'ny 67 hectares. Eo amin'ny poste dia eny amin'ny Mahazo eny ampitan'ny OTV eny. Ho an'ny 2 sy ny 3 septembre tsika dia eny Itaosy, eny amin'ny cité Itaosy eny amin'ny arrêt bus. Dia ny anankiray eny Soavimasoandro eo amin'ny tsena. Ho an'ny 5 sy ny 6 septembre tsika dia eny Anosibe tsena dia eny Sabotsy-Namehana. Sabotsy-Namehana eo amin'ny ampitan'ny commune eo mihitsy, eny Anosibe tsena eo amin'ny vavahadin'ny tsena eo mihitsy ilay izy izay. Ho antsika rehetrarehetra eny amin'ireny toerana ireny ihany koa dia misy bisikileta, misy bisikileta eny mitetitety an'ireny tanàna ireny manao fanentanana antsika hoe ery ilay toerana ho antsika tsy mahita, tongava eny. Ehe. Ia, dia faraparany sahady. Faraparanana? Ny mpanao rugby hanao championnat du monde mba tsy mpiteny anie moa fa nareo mahita azy fa loka raha manana. Hita tokoa e, mba miangavy anareo mba hampio zareo e. Tsy voatery tsy voatery eny amenareo e, fa afaka atao ohatran'ny hoe crédit limité. Ampidimpiana kely Aza misalasala fa ho ano izahay fa tsy misy olana io a. Zavatra antsika manao commerce somary mety inona be. Eh, mety ka, mety tsara mihitsy. Izay moa ny hahatongavantsika eto hiresaka an'izay mihitsy e. Raha fintinina vetivety izany dia hoe be 500 tours an, dia fifaliana ho an'Antananarivo rehetrarehetra manaraka an'ilay calendrier antsika teo. Misy ny loka be dia be ny, anisan'izany io izahay teo an, ny Orange Money 30 000 ariary an, bouilloire an, t-shirt an, fera an, misy ny finday izay mora dia mora, anisan'izany manomboka amin'ny 2900 izao dia efa mahazo finday tsara be misy garantie eny an. Ankoatran'izay dia misy ny goodies an, ny fividianana ny zavatra ilaintsika rehetra, ny fanomezana fahafaham-po antsika rehetra. Androany sy omaly Andoharanofotsy Ankatso ho an'ny 30 31 dia 67 postes sy Mahazo ampitan'ny Otiv ny 2 sy ny 3 septembre, Cité Itaosy sy Soavimasoandro eo amin'ny tsena. Ho an'ny 5 sy ny 6 kosa dia Anosibe tsena amin'ny vavahadin'ny tsena sy eo Asabotsy-Namehana eo ampitan'ny commune. Ia, dia mankasitraka ny Orange nareo moa zany makety foana isakin'andro isakin'andro a. Dia Nareo zany atao hoe mitondra zavatra foana. Ny fanontaniana apetraky ilay olona ato vetivety fotsiny hoe ny amin'ny finday sy ny ohatr'izany ve hoe misy fihenam-bidy amin'io toerana ohatr'izany io? Tena misy fihenam-bidy mihitsy ny finday amin'io fotoana io eny amin'ireny toerana ireny. Tongava eny mijery izay finday ilainao fa misy fihenam-bidy eny. Ay, mazava. Mazava zeny. Mankasitraka Misy Ragati. Redmi Note Xiaomi. Misy Redmi Note Xiaomi. Misy Fitbit connecté. Ankoatra ny zavatra tsy fantatsika dia misy fifaliana ngeza be hoentin'ny Orange eny. Ay, Firy mega? Mega be dia be. Aty misy fampisehoana anankiray izay mahavariana anahy mihitsy any Antsirabe any ilay izy a. Dia Bye Bye Vacances ny loha titre Bomba! Lasa aloha le Ho an'ny Antsirabe sy manodidina. Bomba! Mahaleo fa tony. Sa tsy izy zany? Hafa, hafa, hafa. Ty ndraiky bomba. Bomba! Iarahanareo amin'ny One Siongs, Chantal, Stéphanie, Farah Jones, Agradesquez. Ny 4 septambra ho avy izao ao amin'ny Kianja Maitso Tsarasaotra. Manomboka amin'ny Tsarasaotra, manomboka amin'ny 1 ora sasany. Bomba! Hono a, mahazaka olona 50 isaky ny 4 ve ny Antananarivo? Ah, tena fa mandalo ato an-tsaiko tokoa ilay satria faly aho mahita manko atory zao ohatra ao amin'ny Palais des Sports a. Fa Antananarivo ve mety mahazaka dona be hoe 4 andro ohatra hoe maha olona be dia be ao Coliseum? Festival zany. Ka festival n'Antananarivo mihitsy iny a, misy ny Madagasikara aloha, festival de jazz iny a, fa zay mijery an'iny mahafinaritra foana iny. Iny ange le angatahan'olona amintsika ry Goty hoe mba ataovy le izy fa tsy vitanay intsony hoa. Kakakakakay a! Taona ambinireo dia mibaby-tanana raha ohatra ka fa. Ah, misy manohana nefa le mikarakara mihitsy hoe ataovy izy mba tsy anay fa tsy mba tsy antsika fa tsy vita fa zay hoa tsy tanora intsony. Tena tsy tanora. Misy championnat Madagascar anankiray a. Izay ho an'ny Federation Malagasy. Ataovy hoe Rija Didier avy any Ambatondrazaka ohatra. Ataovy midina amin'ny farany. Kakakakakayamb. Ny Federation Malagasy ny danse sportive sy ny danse de salon dia manolotra antsika mianakavy championnat Madagascar ny SBK. Izany hoe SBK io rehefa lavaina dia hoe salsa, bachata ary kizomba. Mbola misy misy kizayana izany? Io ny federation io. Dia manomboka amin'ny 3 ora izy io amin'ny Maison de la Culture Majunga no hanaovana anazy io. Dia ny reserva, ny PAF 5000 ariary, réservation 10000 ariary ary ny VIP dia 20000 ariary. Fa tsy ato ny hoe rahoviana izy ity kay tsy misoratra ato a. Ah, mba samy mba maminany e, ohatran'ilay latabatry ny fianakaviana any amin'ny mariazy io. Samia mandeha mitady ny toerana misy ny seho tiana ao. Dia eo kosa ny alahady 28 volana aogositra ho avy izao a, dia Urban Heart. Urban Heart dia haintsohaintso, tena tonga dia mihaintsohaintso be dia be izy io a, izay eto amin'ny Avenue de l'Indépendance. Eto Analakely, izany hoe eo akaikin'ny BOA izy io no mitranga maimaimpoana izy io dia manomboka amin'ny 9 ora maraina izy io amin'ny 10 hatramin'ny 5 ora hariva tsy ankiato, ahitanao amin'ny Bolo, i Vy Mamay, i Tongnats Bambs, ny Diosezy, ny Korotambola, ny Vaky Urban Mozika, ny Underfined. Dia i Dihy Max ary Maglisy zay no mitranga eo. Rivotra! Ny azo andako alefako tsitelotelo izy efatra. Ny rahampitso aloha izany dia iarahantsika amin'i Luc Ina Argoty ao amin'ny Home Cooking no misy an'io seho io. Io izany dia toerana efa manomboka fantatritsika tsara mihitsy io toerana io ao amin'ny Cooking io. Ao amin'ny Cooking ilay izy e! Izany hoe raha mandeha avy aty Antananarivo Ankorondrano isika dia mahazo ny by-pass dia mivily miankavia, dia rehefa mivily miankavia isika dia mandeha eo amin'ny 700 metatra eo ho eo dia eo amin'ny ilany ankavian-dalana Eo ianao fa tonga hoy ny fitenin'ilay namana rado mpikarakara an'ilay izy eo. 700 metatra miala ny sampanana amin'ny lalana mankany Ambohimangakely Mianavaratra izany manaraka ny by-pass dia eo amin'ny ilany ankavia eo. Io dia soirée food and music izany hoe mitondra lohateny hoe ndao hihira, hikalo, hikaly. Zoma rahampitso 26 aogositra manomboka 7 ora sasany ny paf dia 2005. Dia afaka atao ny miantso ny 033 12 556 40. 033 12 556 40 bon mandray an'iny moa zany aloha zany tsy évident be fieritreretako azy io mandray an'izay le olona any fa tonga de midira ao amin'ny home cooking na eo amin'ny pejiny na eo amin'ny compte-ny de hitanareo eo de eo koa ny lien ahitanareo ny lalana ahamoramora ny lalana alehanareo zany raha tena avy any amin'ny bypass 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 Alasora nareo a de mahitsy foana mahitsy foana fa rehefa mahita ny rond point via eo amin'ny Rocade-Niarivo nareo vao manomboka manisa an'ilay 700 metatra misy ny happy hour amin'ny 8 sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany, mividy labiera telo dia mahazo labiera efatra. Dia misy ihany koa ny vente flash jerevantsika ao amin'ny telo mividy labiera telo dia mahazo labiera efatra io ka. Dia azonao atao ny maka an'ilay iray offerte amin'ny voalohany aloha fa rehefa avy eo ianao tsy maintsy mividy an'ilay telo. Dia misy vente flash ato, izany hoe ny vente flash mivarotra billet izy dia moramora kokoa an'ireo izay mividy maromaro miaraka avy hatrany. Efa natoro teo zany ilay toerana fa dia andao hihira Ikalo Ikaly miaraka amin'i Ina, Luc ary Gôty rahampitso amin'ny 7 sasany eny amin'ny Home Cooking. Zay aloha io. Ho an'ny manjaka tsy mandidy. Rivotra! Hay ilay izy kay rehefa ohatra hoe ho an'ny manjaka tsy mandidy. Hay midina aloha voalohany. Ho an'ny manjaka tsy manodidina. Stéphanie! Mahajanga sy manodidina. Stéphanie! Stéphanie! Ao amin'ny Club 73 rahampitso alina manomboka amin'ny rahampitso ny 26 manomboka amin'ny 9 ora alina dia i Stéphanie ao amin'ny Club 73 any Mahajanga. Ny faharoa indray aloha ny ahy eto izany dia ilay seho iarahana amin'ny tarika Johary amin'ny fahasivin'ny volana septambra ao amin'ny Plaza Ampefiloha. Tena raikitra tokoa izy ity. Anisan'ny mahafinaritra ihany koa anie izany ny mifandinja resaka amin'ny olona amin'ny hoe raikitra mihitsy tokoa amin'izay tokoa ny vy mihitsy hoe amin'izay ve tena raikitra tokoa izy ity satria efa nazavaina amintsika ny antony nahatonga azy nihemotra indroa dia ny fifandaminana amin'ny resaka daty anankiray dia ny tsy fahasalaman'ny feon'i Luc tamin'ny fotoana voalohany. Amin'ny fahasivin'ny volana septambra ao amin'ny Plaza Ampefiloha, cabaret lehibe miaraka amin'ny tarika Johary raha vao misy goavagoavana Cabaret! Goavana! Tona samy keza! Tona ny samy feo dia donanay telo mitsam ve? Kaotrika mahery! Tona ny samy eny e, zany tsy maheno an'le gara animateur ity raha manao feon-dRarija. Dia amin'ny 7 ora sasany foana ity ny ora omena nefa mety eo amin'ny 8 koa. Eo kosa aloha zany dia mandefindefitra kely ho an'le olona mbola mandeha maka ny vadiny mikarakara ny akanjo sy ny sisa zay vao tonga e. Ao amin'ny Plaza Ampefiloha, zoma faha sivin'ny volana septambra hariva, cabaret goavana miaraka amin'ny tarika Johary. Pierre voatery izy amizay. Amin'ny fakana zany. Rivotra. Amin'ny fakana zany fa ny 50 taona tarika Mahaleo. Fa Misotro rano tsara hono raha tsy hery Ny fankalazana faha 50 taona ny tarika Mahaleo dia amin'ny alahady 4 septambra ho avy izao manomboka amin'ny 3 dia ny Mahaleo hotronin'ny taranany izay hanao fampisehoana lehibe ao Antsahamanitra. Ny karatra dia amidy ao amin'ny Ticket Place dia any amin'ny masinina rehetrarehetra ny Akorodigy sy ny tariny. Dia ny fandraisana anjara dia 12 000 ariary ny simple, fan zone 15 000 ariary ary ny reza 30 000 ariary. Antsoy 032 92 410 10 ary mila fanazavana fanampiny ianao. 410 10 ohatran'ny hoe vantotra rano. Ny seho anankiray fahatelo dia amin'ny heriny anio any Toamasina. Amin'ny heriny anio izany hoe alakamisy faha voalohan'ny volana septambra. Izany hoe ny tena antony anaovana an'ilay fotoana dia mba hitsapanay ambanin'ny mpikarakara hoe andao rangaha atao alakamisy aty maninona foana io. Ny antony dia satria izao ho any Toamasina tsisy n'inona atao ary andeha. Izany hoe ohatran'ny andeha any Toamasina tsisy n'inona atao. Efa lasa folo izay ny billet anankiroa ty. Dia ao amin'ny ny olona aloha zatra hoe ny harivarivan'iny vao manapa-kevitra tsy maninona. Fa ilay izy manko an, cabaret, spectacle ilay izy an, fa tsy cabaret de je bois, de je te regarde, de on selfie an, fa interdit d'antenne ny lohateniny, tao aorianan'izay roa telo andro nisy zava-nitranga teto amin'ny firenena izay dia niova tanteraka ny répertoire. Ao izao misy répertoire misy hoe sac au dos mihantona amin'ny banderole. Ao dia misy ny hoe ny ny haingo tsy ampiany ok ihany. Interdit d'antenne ao amin'ny Havana Club ao amin'ny Neptune ao Toamasina dia azontsika atao ny mamandrika toerana efa efa hitanareo fa efa mandeha any ny serasera amin-dry zareo ao amin'ny Jess Production. Jess Prod, Jess, Jess Production zany na ohatrohatran'izany e. Dia azontsika atao ihany koa ny amin'io fotoana io izay vao tonga e. Dia rehefa tonga any aho dia tsy maintsy hiteny eo amin'ny Ralegaro raha ny tokony ho izy an. Dia ao tsika mahita izy zany an, hoe Legara manko no tena efa nahay nanao feon'ny goavany be e. Legara tena mahay be mihitsy le reko, tena mahay be mihitsy. Dia any ny fotoana Legara. Fa tsy any amin'ny gara fa any amin'ny Havana Club ny fotoana. Ie. Niova zany mihitsy zany zao ny fandehany taloha zany rehefa miainga eto dia zoky Nestor ô, andalo ao aminao zay. Tamin'ny voalohany indrindra aloha, Boboata a, andalo ao amin'lah. Zao Nestor a, dia zao indray lasa le gara. Lengara. Hafahafa koa zany. Cabaret Ngeza Makadiry, Cabaret Ngeza Makadiry iarahana amin'ny tarika Rebika. Izany dia ny faha 2 septambra ho avy izao ao amin'ny Esca Melody Mandriambero manomboka amin'ny 9 ora alina. Fandraisana anjara dia 25 000 ariary alohan'ny 2 septambra ary 30 000 ariary kosa mandritra ny fampisehoana. Dia afa afaka sy azonay atao tokoa ny mitondra ny billet anareo raha ohatra nareo ka manafatra maimaimpoana izany. Le mitondra le izy maimaimpoana fa tsy le billet a. Za ko mijery an'le numéro fanaovana réservation anareo any Toamasina, ny resahan'ny olona avy any Toamasina na ko am 96.6 mihitsy ny fahenoan'ny olona any Toamasina ny rivotra. Zany e. Dia afaka mihaino amin'ny canal koa izy. Benjiraniperina. Ohatr'izay koa ny any Antsirabe dia ny any Majunga. Izany maheno mivantana anay ianareo any Toamasina izany dia henoy fa omeko anareo nankaiza ndray le affiche teo, ein le affiche ein teo, mbola omeko ihany le numéro. Numéro le numéro. Fa tiako misy anankiray aloha. Affiche là. Ay. Alefa soara. Ay, ty ho fanampiana ny fitsaboana ny anja moa zany zay tratran'ny tsy fahasalamana ao amin'ny alahady ho avy izao a, fa 28 ny volana aogositra amin'ny 2 ora sasany miaraka amin'ny tsetsatsetsa Godara sombiny aina fotsiny ao amin'ny loko mainty baritsy soraka. Ah, ny réservation sy ny information azonareo alaina amin'ny any Toamasina, interdit d'antenne io a, 032 05 737 77, 032 05 737 77. Gesta amin'io seho interdit d'antenne ao amin'ny Havana Club ataoko io i Aina Maharavo de Irabe Volombava Andriamaro zany, de izy manelanelana rehefa misolotsolo akanjo io a, de ho hita eo amin'ny maha after work an'izy ity a, de tsy mihoatra ny sasakalina izy ity satria zay mbola mainka andeha eny amin'ny boro. Fa ankehitriny zany vaovao atsika tsy de tena vaovao raha ohatra tsika tena mpakao amin'ny glacier a, fa amin'ny fahatelo volana septembre ho avy zao, sabotsy io andro io a, manomboka amin'ny 8 ora alina, de ho hitanareo a Fabien Jamba, Fabien Jamba ao amin'ny Le Glacier ny fahatelo volana septembre manomboka amin'ny 8 ora alina, sabotsy io a. Tonga avatsika hijery ny Fabien Jamba sy ny fahaizany. Mahatsiravina ty zany misozany tsetina mitaly tena zany tena satria tena akamo mihitsy le mpanendaka zany, tsy haiko raha mipetraka akaikaikinay eo de aoriana izy zany tonga de tanany fotsiny napetraka tao ambany mihitsy aina tsy avody, tsy mahatsiravina, tena tsy Orange. Ah, Orange eo misy manontany ato hoe ahoana hono ny code le B500? B500, ny code ny B500 a, de am'zao. Am'zao. B500 appel zao ny ananao amaly a, 224 étoile 5 aloha, 224 étoile 5 mbola mety. Ay, mbola mety ho an'le efa nazay fa zato an'iny, fa am'zao a mizatrotsika B500 a, 224 étoile 1 étoile 1. 224 étoile 1 étoile 1. Tonga de zay ny antsona zay mihitsy. Insiste tsara kosa le izy, étoile 1 étoile 1. 500 ny vidiny a, 24 ora ny faharetany. Mitovy zany reo, mbola mitovy reo sa hiova tanteraka an'le étoile étoile 1 izy rehefa manaraka? Efa miezaka isika mivadika am'le étoile étoile 1. Ah, Mario kely vetivety a, manana tolotra tsika ho an'ny betsaka koa ny manontany hoe firy ny code-n'izao, fa betsaka koa manontany hoe manana tolotra ray volana ve nareo? Tena manana zay, 7 andro tena manana zay. De manasa antsika ho tonga eny amin'ireny point toerana nitanisainay teo a, raha mila fahafaham-po betsaka kokoa nareo mahakasika an'izay tolotra tena ilainareo mifandraika amin'ny filantsika andavanandro zay. Mahafinaritra kosa zany ko. De mbola miverina indray tsika amin'ny resaka natao teto zany a, mba ahafahana mitadidy sy mamerina ny zavatra tokony ho ampitaina sy mahafinaritra. Ohatra ny resaka fanatanjahantena teo a, tsara ireo izay efa omena fanampiana. Ny fanampiana koa ange lasa manahirana le izy hoe fanampiana e. Tsy fanampiana angamba le izy fa zavatra rariny sy hitsiny tokony ho azo e. Satria manjary ohatrany hoe tsy ombonako hevitra le hoe miasa mafy aloha nareo de ampianay rehefa avy eo. Zany moa sahirana kely amin'izay lafiny zay. Misy betsaka mihitsy ny ohatra hoe rehefa any ivelany misy miteny hoe manaova malaza iraisany de alainay aty foana. Amin'izao taonako izao ve izy de lasa efa fantatra zany zao raha ohatra fa kanety be zao, efa fantatra fa ny kanety be de bola no atsipy, ary efa fantatra fa amin'ny rugby de ohatran'izao ny paozin'ny tanana, noho izany ampio teny mialoha ireo zay manao dona samy ngeza. De ho bosiko zay feon-dRarid zay fa ohatran'izany re izy zany fa efatra raha manao copier-coller an'izany a, sy tena le gara voalohany a, de zay ny anankiray faharoa, de ny resaka momba ny hoe fotodrafitrasa, ny resaka momba ny hoe taxi moto zay efa fantatra fa ara asa tahaka ny fitantarana ny atikenan'Razeroma, tahaka ny fitantarana ny veromanitra zay namidiny rabo izy tsy sadiko na le bandery amin'ny pochard mitondra an'ilay veromanitra nongotana, dia afatotra sahabo veromanitra eo amin'ny 100 no sakelehany eny zany a, ho amidy tsirairay eny amin'ny mandehandeha, tahaka an'ilay ramatoa lehibe eo amin'ny arcade eo any zay mahafantatra azy a, mitondra lamba databatra ny entohana teny Behoririka teny izy a, dia ataony anaty kitapo be a, dia mamoaka anankiroa izy, dia mandalo eny amin'ny fiarakodia eny a. Ramatoa efa 80 taona latsaka izy raha ny fahitako azy a, dia mivarotra an'ireny lamba databatra ny entohana ireny. Ny mahita olona tena mbola miasa sy mivarotra tena mahafinaritra, fa ny mahita olona tena efa lehibe indrindra sy ny tena mbola kely indrindra any amin'ny 8 ka hatramin'ny 10 taona ka mivarotra, nefa hitanao fa tena mivarotra am-pony mihitsy, mampalahelo foana e, mampalahelo foana. Ny mampalahelo ahy zany dia mampite hoe eto aty ramatoa be vidiko daholo ireny lamba-dadabatra aminao ireny a, dia divako hevitra any amin'ny mpanao ambongadiny azy hoe raiso rangahy reto aloha fa vidiko tamin'ilay ramatoa tary a, dia ohatran'ny mba nameko azy ilay tombony tamin'iny indray andro iny. Ramose Jeannot mpampianatra anay tany Ambatondrazaka izay mpanao an'izany mihitsy. Tonga dia vidin'ilay ery daholo ilay ilay voankazon'ilay olona ilay eo amoron-dalana. Manao an'ireny. Zay mampalahelo amin'ilay hiran'i Bodoly hoe jamais iny e. Le tsy fidiny aza anie. Inona le tsy fidiny aza anie. Fa ity misy fanatanjahantena anankiray izay miaraka amin'ny orange mazava loatra izy ito an. Dia ny kilonga mikanety be. Izany hoe ho an'ny ho an'ny ankizy doublette jeune constitué izao latsaky ny 17 taona. Ny 26, 27, 28 aogositra ho avy izao no nanaovana an'izy io an. Dia régional izy io an, eo amin'ny kianjan'i Mahamasina no anaovana azy an. Tsy hoe akory eo ambonin'le terrain io, tsy le terrain be io no anaovana azy fa misy kianja fanaovana boule eo dia misy lot be dia be ho zaraina rankizy a, mahazo jeu de boule le tena izy nareo fa tsy le dog reny a, dia mahazo trophée nareo, mahazo medaille dia smartphone, téléphone, casque, fa inona maha samy hafa ny téléphone sy ny smartphone? Dia speakers dia misy koa ny crédit orange izay ho azonareo. Izy io dia région be dia be ny ao, anisan'izany ny Itasy, ny Boeny, Vakinakaratra, Sava, Antsinanana, dia Haute Matsiatra, Analamanga ary Atsimo Andrefana. Amin'ny sabotsy izao tontolo manomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 4 sasany ho anareo manana ankizy mankafy an'i Labandy Momota, Momota sy ireo namany rehetra, ry Obelix, ry Momety, ry Crochette sy ny sisa, ireo ankizy ireo koa moa efa lehibebe ihany dia izay afaka mahafinaritra miaraka amin'ny Momota ao eny amin'ny Ankoridigy, eny amin'ny digy. Ankoridigy eny amin'ny Jubos Ankoridigy izany, eny amin'iny digy iny an, eny an, eny amin'ny Ankoridigy dia miaraka amin'ny Labandy Momota ny tontolo andron'ny asabotsy sy ny tontolo marainan'ny alahady, io dia karakarain'ny fikambanana Tsiloafo. Ny fikambanana Tsiloafo izay efa nanao hetsika niaraka tamin'ny Momota et sa bande tetsy amin'ny Skate Park iray volana lasa teo eo izay. Io dia fanangonana kahie, fanangonana stylo, fanangonana trousse, fanangonana kitapo, fanangonana boky efa tsy ampiasainareo any, fanangonana fitaovam-pianarana hanampiana an'ireo azo atao amin'ny fanampiana amina sekolim-panjakana sasantsasany, EPP. Izay mihitsy no ilazana ilay izy, EPP any amin'ny faritra roa na telo nosafidianay ao anatin'ny fikambanana Tsilo Afo ka dia tongava ho ento ny ankizy hijery an-dry Momota, tsy misy spectacle be akory ao fa fakana sary dia fakana sary dia fakana sary. Ao anatin'ny Jumbo Score an! Dia ao anatin'ny galerie commerciale ny Akordiga dia misy mpivarotra entana sy fitaovam-pianarana. Dia azonareo atao ny miantsena ao dia mivoaka mankeo aminay eo fa ny fikambanana Tsilo Afo dia efa hanangana stand kely eo ivelan'ny Akordiga sy ny Jumbo Score eo dia eo izy no manangona an'izay fointsika ho an'ireo ankizy izay hita fa tena sahirana sy miaraka amin'ny ray aman-dreny tena sahirana mihitsy amin'ny fampidirana mpianatra amin'izao ka dia manasa antsika eny amin'ny Akordiga. Eny amin'ny Jumbo Score Diga raha amin'ny asabotsy tontolo sy ny alahady maraina. Momo Tesa Bandy miaraka amin'ny fikambanana Tsilo Afo, ampio ny ankizy, ampio ny namanao, raha ampy ny any aminao dia manomeza ho an'ireo izay sahirana, cahier, stylo, boky, trousse, cartable, sac à dos, sy ny sisa, règle, double décimètre, rapporteur, compas, goma, crayon de clair, feutre, sy ny sisa. Eny an. Zay efa de. De ny tena manahirana koa raha hiteny ianao hoe le tena tsy manana re mankany e. Tena tsy manana daholo ny olona. Zay no tena Fa le loza. fanomezana moa zany an dia ho raisina eo amin'io fotoanan'ny asabotsy sy alahady io ampiana any amin'ny teny amin'ny skate park fa ny fotoana hanomezana azy any amin'ilay sekoly mbola fotoana hafa, mbola fotoana hafa ny hanaterana azy any amin'ireo sekoly ireo. Io moa zany araka le vazivaziko omaly hoe tsisy hoe BNGRC hanao fanampiana ara-pianarana moa zany ny amin'izao ary tsisy hoe kay efa meno ka hoe ity mankatso mankaroa fa ny anay izahay amin'ny sitraponay no anaovanay azy Dia Dia tapitra ny fandaharana. Zay, ah bon, ah elah, ah. Efa misy mahery tapitra ny fandaharana. Veloma daholo. Zay! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie.